Faly miarahaba anao indray rahalahy, faly miarahaba anao indray ranabavy a. Amin'izao fotoana izao dia mpanompon'Andriamanitra nirina hatrany miaraka aminao a, amin'izao fampizarana, fampahirezana avy amin'ny Tompo izao, dia ndaontsika hisaotra ny Tompo sy hametraka amin'ny fotoana eo am-pelantanany a, alohany hanombohantsika amin'ny fotoana. Jesosy misaotra anao zay ny amin'izao fotoana izao indray a. Ianao no hampianatra anay, ianao no hampitombo anay, ianao no hampahery anay amin'ny zavatra rehetra ary hampafantatra anay koa ny sitraponao a. Fantatra fa tia anay ianao ary te hitondra anay foana ianao amin'ny fiainana mandrakizay. Ary efa nofidianao izahay ka tsy avelanao hisy harombaka. Dia apetraka fianao am-pelantaninao Jesosy ty fotoana ty mba eniky ny fitarianao a. Fanahinao masina ny tena anome fahazavan-tsaina anay, atakaranay zavatra rehetra, zavatra miafina rehetra ao amin'ny teninao a, mba ho tonga fiainanay zany, mba tena ho sahy hijoro vavolombelona anao tokoa izahay, mba olona mendrika ny filazantsara tokoa izahay. Dia taio izao fotoana izao Jesosy a. Amen. Fiadanan'ny Tompony anapaka ao am-ponao a. Dia androany tsika hijery lohahevitra anankiray ny hoe manao hoe ny antson'Andriamanitra. Ny antson'Andriamanitra. Fampizarany amin'izay tsika androany hoe misy eo amin'ny endrika ohatry ny ahoana moa ny antson'Andriamanitra, ary iza no antson'Andriamanitra. Dia hijeritsika amin'ny voalohany hoe misy karazany roa izy io. Misy karazany roa, ray misy ny hoe antso iombonana, misy ny antso iombonana, dia misy ndray ny antso manokana ho amin'ny asa fanompoana. Misy ny antso iombonana. Ny antso iombonana voalohany indrindra raha lasana bavy dia izao: ny olona rehetra dia nantsoina hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra daholo. Tsy hakanavaka, satria ozy ny tenin'Andriamanitra manao hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Tsisy hakanavaka, tsisy exception ozy ilay fiteny hoe ianona tsy antsoina fa ranona no antsonana zao, fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Ny olona rehetra dia izay nahatonga an' Jesosy ny teny hoe tory io ny filazantsara manerana an'izao tontolo izao. Antson'Andriamanitra ny olona rehetrarehetra, na izaho na ianao, niza na farak'izay olona mpanota be tsy fantatro izay mety efa fahotana vitany. Dia antson'Andriamanitra iraisan'ny olona rehetrarehetra, izay mahantso iombonana azy. Dia izao ny antson'Andriamanitra iombonana dia ny andova fiainana mandrakizay. Ny antson'Andriamanitra iombonana dia ny ialantsika ao amin'ny maizina hiditra ao amin'ny fahazavany mahagaga, hiala ao amin'ny pelantanan'ny Satana, eo amin'ny fahefan'ny Satana, dia hiditra eo amin'ny fahefan'ny Kristy. Zany antso izany ny atao hoe antso iombonana, iraisan'ny olona rehetrarehetra, iraisan'ny velona eto an-tany rehetrarehetra izany. Dia zasy ianao a, raha ohatra ianao ka tena efa azonao antoka fa ao amin'ny Tompo ianao dia efa namaly zany antson'Andriamanitra izany ianao. Za manokana koa dia efa namaly zany antson'Andriamanitra izany. Nanaiky hoesorin'ny Kristy tao am-pelantanan'ny Satana, nanaiky niala tao amin'ny fahamaizina ao amin'ny fahazavana, nanaiky ho antsoina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Iraisan'ny olona rehetra io, antso iraisana. Mitovy ny antsontsika sy ianao ny amin'izay. Tena mitovy, samy natsoina ho any amin'ny fiainana mandrakizay za sy ianao. Samy natsoina handova ilay teny fikasan'Andriamanitra dia ny fiainana mandrakizay. Izay ilay antso iombonana. Ary ny fampizara-betsaka ny amin'izay tsika tamin'ny fampianarana teo aloha, tamin'izay antso iombonana izay, satria io tena zava-dehibe io aloha. Tena zavatra amin'ny teny frantsay izy hoe io tena base, tena primordial, tena priorité. Tsy maintsy miditra amin'io antso iombonana io daholo aloha
Zany hoe tsy maintsy miditra amin'ilay fahateraham-baovao mihitsy aloha. Zay vao hiditra indray tsika rehefa eo amin'ilay antso manokana ho amin'ny asa fanompoana. Tsy azo dinganina zany io raha lasina bavy. Tsy mety raha ohatra ka hoe tonga dia hiditra moa tsika amin'ilay antso manokana ao amin'ny asa fanompoana rehefa eo fa ho hazavaintsika kely fotsiny ilay antso iombonana. Be dia be ny olona mandingana n'io antso iombonana io. Be dia be ny olona mandingana n'io fahaterahana indray io fa tonga dia makany amin'ny antso manokana ho amin'ny asa fanompoana. Tonga dia miditra amin'ny asa fanompoana nefa tsy niditra tamin'ilay antso iombonana dia izao ny fialana ao amin'ny fahamaizina ao amin'ny fahazavana mahagaga. Ny finoana fahandova fiainana mandrakizay. Miala tao amin'ny fiainam-pahotana niditra tao amin'ny fiainam-pahamasinana. Zay zany rehetrarehetra zany azo ilazana ilay antso iombonana daholo. Miala teo amin'ny fahefan'ny Satana niditra ao amin'ny fahefan'i Kristy. Fa mbola be dia be ny olona raha lasina bavy nandingana n'io antso iombonana io fa tonga dia nanao antso manokana ao amin'ny asa fanompoana izy. Ny fiainany dia mbola tsy tena mitory an'i Kristy mihitsy ny fitondran-tenany rehetra fa mbola mitory ny asan'ny Satana eo amin'ny fiainany. Fa izao nefa izy dia manao asa fanompoana. Ka izay mila tena azontsika tsara aloha hoe misy anankiroa ilay izy ary tsy azo dinganina ilay voalohany dia ilay antso iombonana. Mila mamaly an'io antso iombonana io daholo aloha ny olona rehetra. Mila ateraka indray mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana. Natsoan'Andriamanitra handova fiainana mandrakizay. Nisoron'Andriamanitra teo amin'ny fahefan'ny Satana ao amin'ny fahefan'i Jesosy Kristy. Dia ndeha hijery tenin'Andriamanitra manamafy an'izay teny izay. Be dia be ny tenin'Andriamanitra manamafy an'izany ao anaty Baiboly fa hijery tenin'Andriamanitra roa fotsiny tsika hanamafisantsika an'izay hoe antso iombonana izay. Tenin'Andriamanitra voalohany jerentsika dia ao amin'ny Petera voalohany. Petera voalohany toko 2:9. Petera voalohany toko 2:9. Averiko farany Petera voalohany toko 2:9. Mivaky toy izao ny anarany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Manamafy zany tenin'Andriamanitra zany fa isika ianareo izy. Isika izao dia taranaka voafidy ho fanjakam-pisorona firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Zany ilay antson'Andriamanitra zany. Antson'Andriamanitra antso iombonana ho an'ny olona rehetrarehetra zany dia tian'Andriamanitra ho alainy ho an'ny tenany daholo ny olona rehetra. Dia inona ny antsony azy? Mba ilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo. Zay ilay antom-pisintsika eto amin'ity zao tontolo zao ity. Mila maneho ny fahatsaran'Andriamanitra tsika eto. Zay ilay vavaka nampianaran'i Jesosy manao hoe ilay vavaka nampianaran'i Jesosy hoe rainay zany an-danitra ho hamasinina ny anaranao. Hitanao tsika tena natsoana hanamasina ny anaran'i Jehovahandriamanitra iray. Ahoana moa zany hoe manamasina ny anaran'i Jehovahandriamanitra iray zany? Dia izao ny fitondran-tenantsika, ny fiainantsika dia mila maneho fa tsara Andriamanitra. Hitanao anome ohatra anao ohatra hoe raha misy olona anankiray milaza fa zanaka filoham-pirenena izy ohatra. Milaza izy fa zanaka filoham-pirenena nefa mangataka ery ambany tetezana ery. Milaza izy hoe za zanaka filoham-pirenena fa nefa izy miakanjo vorodamby ery amin'ny tetezana ohatra. Dia tsy mifanaraka amin'ilay hoe mahazanaka filoham-pirenena azy ny zavatra iainana. Fa raha fahalalan'ny olona izany hoe zanaka filoham-pirenena zany ohatra mety hoe tena mianjaika be, mety hoe tena mikostara be, dia mendrika tokoa izy zanaka filoham-pirenena zany iny raha hiteny hoe zanaka filoham-pirenena. Dia izy zany raha zanaka filoham-pirenena izy dia mety tena tenenin'ny dadany tsara izy, tsara mihitsy izy hoe dadanao filoham-pirenena
mila maneho an'izay endrika mahazanaka filoham-pirenena zay ianao, mila manao ny fombafomba ny filoham-pirenena ianao, mila manana ny toetra ny filoham-pirenena, mila manana ny fomba fiakanjo ny filoham-pirenena, maneho mihitsy zany fa zanaka filoham-pirenena. Dia tahaka izay koa ilay manamasina ny anarany Jehovahandriamanitra iray, satria masina Andriamanitra dia tokony ho masina koa itsika. Mila miaina ny fahamasinantsika, fa raha ohatra tsika mieritreritra hoe Andriamanitra milaza tsika fa Andriamanitra masina ilay raintsika, nefa tsika miaina ny fahavetavetana sy ny fijangajangana sy ny mbola fiainam-pahotana, dia tsy manamasina ny anaran'i Jehovahandriamanitra iray tsika amin'izay, tsy manamasina ny anarantsika amin'izay. Ka izay ny isan'ny antsoan'Andriamanitra tsika koa zay, ilay antso iombonana. Dia izao mba ilazanareo izy natsoan'Andriamanitra zany tsika mba hampiseho ny hatsaran'Andriamanitra, mba ilazanareo izy ny hatsarany ilay ny antso anareo. Dia taiza tsika ny natsoan'Andriamanitra? Tao amin'ny maizina, ho amin'ny fahazavany mahagaga. Zay ilay antso iombonana hoe samy antsoan'Andriamanitra daholo ny olona rehetrarehetra hiala ao amin'ny fahamazinana, zany hoe hiala tao amin'ny tontolon'ny aizina, tao amin'ny fanjakan'ny aizina, tao amin'ny fanjakan'ny Satana, mba ho ao amin'ny fanjakan'ny fahazavana, dia tao amin'ny fanjakan'ny Kristy zany. Zay ilay antso iombonana. Ary ijery ten'Andriamanitra iray koa tsika ao amin'ny Petera voalohany ihany, toko 5:10. Petera voalohany toko 5:10. Petera voalohany toko 5:10. Vaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'ny Kristy. Io ilay hoe natsoina ho any amin'ny fiainana mandrakizay tsika, natsoina andova fiainana mandrakizay. Izay ilay antso iombonana, izay efa niantso anareo izy ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'ny Kristy. Tamin'ny alalan'i Jesosy ny namonjena antsika, Jesosy ny lohantsika, Jesosy ny mpanjaka antsika. Rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo dia izy no hatateraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo. Dia iny moa zavatra efa mifampizarantsika foana, iny le hoe rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, tena misy fahoriana hatreny eto amin'ity zao tontolo zao ity, endrika fizahan-toetra maro isan-karazany. Fa vetivety ozy izy ny tenin'Andriamanitra, tsisy dikany raha lasa anabavy ny fiainantsika eto raha oharina ny voninahitra mandrakizay izay efa omanin'i Jehovahandriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompo atsika. Rahatr' izay hamiorena tsara aza miova. Dia izay ilay antso iombonana, ary feheziko ary ilay izy fitiniko ny antso iombonana dia izao samy antsoan'Andriamanitra daholo ny olona tsy hakanavaka hiala ao amin'ny fahamaizina ao amin'ny fahazavana, ho ateraka indray hibebaka amin'ny fahotany, natsoan'Andriamanitra ho tonga olony dia ho asy ianao izay efa namaly izay antso iombonana nataon'Andriamanitra zay, dia izao azony mafy hatramin'ny farany zay, azony mafy hatramin'ny farany. Zay ny antso iombonana. Dia hitsika ny amin'ny antso manokana indray ho amin'ny asa fanompoana. Antso manokana ho amin'ny asa fanompoana. Rehefa tafiditra tao amin'ilay antso iombonana tsika, namaly ilay antson'Andriamanitra, ilay antso iombonana tsika, dia izao ny olona rehetrarehetra indray namaly an'io antso iombonana io, dia izao Andriamanitra efa manomana indray antso manokana ho an'ny tsirairay avy araka ny sitrapony, araka ny sitrapon'Andriamanitra, fa tsy araka ny sitrapoko zasy ianao, tsy araka izay tiako, fa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izy manana ny fanomezam-pahasoavana omena ny tsirairay avy. Dia hijery ten'Andriamanitra tsika rehefa eto amin'izay ilay antso tsy mitovy eto. Ilay teo aloha zany tena hitovizana ilay antso, samy natsoana ho amin'ny fiainana mandrakizay. Fa eto indray misy antso samy manana ny azy amin'izay. Dia resaka asa fanompoana moa ilay izy ny tena marina, samy manana ny antso manokana ho amin'ny asa fanompoana ny tsirairay avy rehefa tafiditra rehefa avy namaly ilay antso iombonana. Dia ndeha itsika hijery ten'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina voalohany toko 12
ny andiny faefatra ka hatramin'ny faraika amby folo. Korotianina voalohany a toko faharoa amby folo ny andiny faefatra ka hatramin'ny faraika amby folo. Averiko farany a. Korotianina voalohany a toko faharoa amby folo a ny andiny faefatra ka hatramin'ny faraika amby folo. Rehefa hitantsika dia vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy a. Zarazaraina ho samy hafa ny fanomezam-pahasoavana, nefa ny fanahy dia iray ihany. Ary zarazaraina ho samy hafa ny fanompoana, nefa ny tompo dia iray ihany. Ary zarazaraina ho samy hafa ny asa, nefa Andriamanitra dia iray ihany, izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny fanahy ahasoa, fa ny anankiray nomeny fanahy teny fahendrena, ary ny anankiray teny fahalalana ary izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray finoana amin'izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray fanomezam-pahasoavana hoeto mahasitrana amin'izany fanahy iray izany ihany, ary ny anankiray ny manao fahagagana, ary ny anankiray ny maminany, ary ny anankiray ny mahafantatra fanahy samihafa, ary ny anankiray ny miteny amin'ny teny samihafa tsy fantatra, ary ny anankiray ny mandika fiteny tsy fantatra. Ireo rehetra ireo dia asan'ny fanahy iray ihany, zarazarainy ho azy rehetra, zarazarainy ho azy rehetra avy araka ny sitrapony. Io ilay teneniko hoe araka ny sitrapon'Andriamanitra io fa tsy araka ny sitrapontsika. Dia amaky tenin'Andriamanitra iray indray tsika, rehefa eo tsika handalina hiditra misimisy kokoa ny amin'izay, fa tena hanamafisantsika zany samy manana ny antsony amin'izay tsika rehefa avy namaly ilay antso fiombonana. Samy manana ny antsony. Jery indray tsika ny eo amin'ny Efesiana toko faefatra. Efesiana toko faefatra ny andiny faraika amby folo sy ny faharoa amby folo. Efesiana toko faefatra ny andiny faraika amby folo ka hatramin'ny faharoa amby folo. Efesiana toko faefatra ny andiny faraika amby folo ny andiny faharoa amby folo. Zao mivaky ny teny a. Ary izy no nanome ny sasany ho apôstôly, ary ny sasany ho mpaminany, ary ny sasany ho evanjelista, ary ny sasany ho mpiandry sy mpampianatra, ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana, ho amin'ny asan'ny fanompoana amin'ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenany Kristy. Izay ten'Andriamanitra roa izay dia fa ampy hanamarinantsika fa zarazaraina samy manana no azy ny asa fanompoana. Itsy amin'ilay Korotiana voalohany toko faharoa amby folo ny andiny faefatra ka hatramin'ny faraika amby folo to dia eo amin'ny andiny fadimy hoe ary zarazaraina ho samy hafa ny fanompoana. Hitanao, androantsika mbola tsy hiditra lalina amin'ilay hoe asa fanompoana, hoe inona daholo ilay karazana asa fanompoana na dia fa hitantsika eto ary ilay izy. Misy endrika be dia be ireo, fa raha sitrapony tompontsika hiditra lalindalina amin'izay indray ny amin'ny endrika asa fanompoana sy ny toe-pon'ny olona manao asa fanompoana, ohatra ny ahoana ny toe-po entina amin'ny asa fanompoana. Fa androany aloha tsika dia tena mametraka fotsiny hoe reo anankiroa ny antson'Andriamanitra. Antso iombonana ny iray dia antso manokana ho amin'ny asa fanompoana izay zarazaraina ho samy hafa. Samy manany azy zasy ianao. Za mety natsoina ho mpampianatra, fa ianao mety natsoina ho mpaminany. Misy rahalahy na anabavy hafa ny mety natsoina ho mpitandrina, izany hoe pasteur. Mety misy rahalahy na anabavy any natsoina ho evanjelista. Misy rahalahy sy anabavy any mety natsoina ho mpanao fahagagana fotsiny. Misy ny ray any natsoina ho mpanasitrana amin'ny marary fotsiny. Misy ny ray any natsoina ho manam-pahendrena fotsiny. Fa mety izy koa nefa mety manana asa fanompoana endrika roa ianao rehefa izay ny sitrapon'Andriamanitra. Araka n'ilay tenen'ny tenin'Andriamanitra hoe zarazarainy ho azy rehetra avy, zarazarainy ho azy rehetra avy araka ny sitrapony. Io zany tsy zasy ianao no mifidy an'io raha lahy sy anabavy. Zay ny isan'ny zavatra tena mila hitandremantsika amin'ity asa fanompoana ity, fa tsy izay tiantsika, fa Jesosy Jehovah Andriamanitra iray ny fanahy masina. Izy ireo mahalala hoe
aiza ny tokony hametrahana antsika ao amin'ny fanjakana. Fa ny zava-misy manko amin'izao dia izao, tianao pasteur dia mianatra sekoly baiboly dia mivoaka afaka 4 taona 5 taona dia mitondra fiangonana. Fa tena izay ve ny sitrapon'Andriamanitra amiko? Tena izay ve? Fa raha mijery ny ao amin'ny testamenta taloha, ny Levita dia tsy hoe nanoka teny izy, fa natokan'Andriamanitra mihitsy. Andriamanitra no nanala azy ho mpisorona mihitsy. Fa tsy hoe izy no safidy ny teny hoe izahay ianao mpisoron'ny Israely. Fa Andriamanitra no nanokana azy, izany hoe araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ka io tena mila tsara fifandraisana amin'ny tompontsika. Mivavaha ianao dia ho aseho an' Jesosy ianao, ary ho tarihan' Jesosy tsikelikely amin'izay asa fanompoana mety aminao ianao, izay tena tiany hametrahana aminao. Mbola ho hitantsika amin'ny fampianarana manaraka raha sitrapon'ny tompo hoe itsika dia tena iray ratsambatany Kristy tsika. Tena iray tsika eo amin'ny Kristy. Kristy ny lohany, fa itsika ratsambatana. Ho fampandrosoana ny olon'Andriamanitra. Ahoana ozy izy etsy amin'ny Efesianina 4:1-12 ka hatramin'ny 12 ary izy no nanome sasany ho apôstôly ozy izy, sasany mpaminany, sasany evanjelistra, sasany ho mpianatra sy mpampianatra. Dia inona ny tena tanjona amin'izany rehetra izany? Ho fanatanterahana ny olona masina. Ilay zavatra mafisiko foana hoe zasy ianao olona masina. Aza mipetraka tsony ianao hoe olona mpanota, fa olona masina efa nao amasinina tamin'ny rahan'i Jesosy tsika. Ho fanatanterahana ny olona masina, ary eo indray hoe tsika natsoina ho amin'ny fahataterahana. Hitanao izany, izay ilay programan'Andriamanitra, ho fanatanterahana, natsoina ho amin'ny fahataterahana tsika. Mila mino an'izany tsika raha lasana bavy. Ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana amin'ny fiangonana. Izay zany ny atsoina asy ianao hifameno ao amin'ny asa fanompoana ao amin'ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy, ho amin'ny fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Dia zasy ianao ao amin'i Jesosy efa tsipika sahady ilay izy, fa anamafy an'izay ihany tsika raha sitrapon'ny tompo ao aoriana. Jesosy ny lohany, tahakany hoe dinio mihitsy ny vatanao amin'izao. Dinio ny vatanao amin'izao dia manana saina ianao, dia io sainao io no arintsika amin'i Jesosy. Io no migida ny vatanao rehetrarehetra. Raha mihetsika ny tananao dia ny sainao no napetsika azy, safidy ny sainao no napetsika azy, fa tsy safidy ny tananao fa ny sainao no mibaiko an'io. Dia itsika ireo izaho mety vava ohatra ao amin'ny Kristy, fa ianao mety maso. Dia misy rahalahy hafa any mety sofina, misy ranabavy hafa any mety orona, misy ndray any mety tanana, misy ndray any tongotra, misy any vavony, misy any fo. Ninina mety misy any akikely, misy akibe, misy fanondro, misy volo. Zany rehetra zany miasa mameno an'ity vatantsika ty daholo zany, mameno an'ity vatantsika. Ary ireo tsy misy mifanilikiliko ireo. Ny maso tsy miteny amin'ny sofina hoe tsy mila ny sofina izy, ary ny sofina tsy miteny amin'ny maso hoe tsy mila ny maso izy. Ary izay ny ahaizana misy ao amin'ny asa fanompoana, tena mila an'izay fahaizana rindrandamina zay. Ny zava-misy manko amin'izao, raha ohatra hoe misy olona manana ministera to misongadina kokoa noho ny anankiray, dia tady anambanimbany an'ilay anankiray tsy dia hita izy. Fa izao ny zavatra teneniko anao, raha eo amin'ny vatantsika izao ohatra, tahaka ny manana ministera ngezabe zany fo zany noho ny amin'ny akikelinao. Fa izao ny fo tsy afaka hiteny amin'ny akikely mihitsy hoe tsy mila ny akikely izy. Fa ny olona anankiray raha vao tsisy akikely dia kilemaina ny fiteny azy, kilema. Mifameno zavatra rehetra, na dia izay zavatra eritreretinao ngezabe. Mety ohatra hoe tsika izao ohatra samy eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra, mety misy mpanompon'Andriamanitra anankiray tena manana fanomezam-pahasoavana mahagaga be, mety tena mahatsangana amin'ny maty izy. Fa ianao ohatra nametrahan'ny tompo anao to tahaka ny raha fijery ny olona to ohatran'ny hoe tsotsotra, mety hoe ianao le mba pampahery olona kely ery. Fa izao anefa
iny olona mpanao fahagagana manangana amin'ny maty iny tsy manana fanomezam-pahasoavana anao iny, tsy mahay mampahery olona izy satria tsy izay ny ao amin'ny nomeny tompo anazy. Fa ianao zay olona miresaka aminao tonga dia mahery, zay olona mifampiresaka aminao tonga dia mahery. Ianao nefa tsy mahay fahagagana manangana amin'ny maty ohatra. Dia misy fotoana indray ilay mahatsangana amin'ny maty tsy mahalala tsara n'izay hoe mifameno ange ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, dia tady hanambanimbany ilay ohatrany tsy dia misongadina. Fa zao eo anatrehan'i Jesosy dia mifameno isika, mifameno isika, zarazaraina samy anana ny asa fanompontsika. Fa zao mifameno tsika eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hitanao io azo raisina amin'ny ohatra amin'ny firenena anankiray koa io, amin'ny fanjakana ohatra raisika fanjakana malagasy ohatra, misy filoham-pirenena aloha eo, iny ny lohany. Fa misy indray ny ministera maromaro izay mandrafitra n'ilay fanjakana. Misy hoe ministeran'ny teti-bolam-panjakana, dia misy indray ministeran'ny fiarovam-pirenena, misy indray ministeran'ny fampianarana, misy indray ministeran'ny tsy haiko be dia be ny karazana ministera misy ao amin'ny fanjakana malagasy. Fa ireo rehetrarehetra ireo dia mandrafitra ny fanjakana malagasy, ary inona ny tanjony? Hampandroso ny firenena malagasy. Ny ministeran'ny teti-bola tsy milaza hoe tsy mila ministeran'ny fiarovam-pirenena izy, ary ministeran'ny fiarovam-pirenena tsy hiteny hoe tsy mila ministeran'ny teti-bola izy na ministeran'izao, fa mifameno. Ary ireo rehetrarehetra ireo dia baiko avy any amin'ny filoham-pirenena daholo no zavatra ataony. Dia tahak'izay koa tsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra io raha lasina bavy. Tsy misy azo atao tsinotsinona ny amin'ny asa fanompony raha lasy anabavy anankiray, na dia mety hoe jerenao hoe zavatra kely ary. Fa kely io fa mameno zavatra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra io. Mameno zavatra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra io. Ka dia hijery misimisy kokoa amin'izay tsika ao amin'ny manaraka raha sitrapon'ny tompo fa ny tena nasongadintsika androany dia izao ny antson'Andriamanitra. Fitentsika ary ilay izy ny antson'Andriamanitra dia izao antso iombonana ozy izy tsika. Dia io ilay iraisan'ny olona rehetrarehetra andova fiainana mandrakizay. Natsoan'Andriamanitra andova fiainana mandrakizay ny olona rehetra. Natsoan'Andriamanitra hiala ao amin'ny fahamaizinana, ao amin'ny fahazavana, hiala eo am-pelantanan'ny Satana, ao am-pelantanan'i Kristy. Izay ilay antso iombonana. Fa ny antso manokana ao amin'ny asa fanompoana indray dia ilay asa ministerany tsirairay avy amin'izay. Samy manana ministerany. Za zao ohatra manana ministera hoe mpampianatra, hoe mampianatra ny tenin'Andriamanitra araka amin'ny fanomezam-pahasoavana izay omeny fanahy masina. Fa mety ianao ohatra ministera hitondran'i Jesosy ianao evanjelistra, dia mifameno itsika ao anatin'izay. Mety mampita zavatra ty amiko ny tompo makany aminao, dia ianao indray za zany mipetraka amin'ilay hoe vava ohatra, fa ianao indray lasa tongotra hitondra n'iny teny iny amin'ny manodidina anao. Hitanao mifameno ohatr'izay ilay izy, mifameno lasa any aminao ty teny ty dia ianao indray malala amin'ny fanomezam-pahasoavana izay omeny tompo anao dia miparitaka mivelatra amin'ny fanjakan'Andriamanitra noho ny amin'izay fifamenoana izay. Manomboka mihitatra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Mila mahay mifameno isika ao amin'i Jesosy, fa tsy mifanipaka na hoe mifanao tsinotsinona amin'ny ministera, fa samy zava-dehibe ministera tsirairay avy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa raha sitrapon'ny tompo iaho dia ho hitantsika misimisy izay ao aoriana ny amin'ny hoe ny toe-pon'ny mpanompon'Andriamanitra sy ny fomba hiantson'Andriamanitra ny olona anankiray amin'ny asa fanompoana. Ohatry ny ahoana ny endrika hiantson'ny olona anankiray ao amin'ny asa fanompoana, dia ohatry ny ahoana indray ny fiarah-miasa ao amin'ny asa fanompoana. Zany zavatra raha sitrapon'ny tompo dia ho hitantsika izany fa dia apetrakitsika amin'ny tompony zavatra rehetra, fa izy ny tompony zavatra rehetra. Dia izay ny fotoanantsika androany. Tahin' Jesosy ianao azony mafy ilay antso iombonana,
azony mafy ilay antso iombonana aloha fiainana mandrakizay. Mitoerany maneho voninahitra n'Andriamanitra foana amin'ny fiainanao. Zay ilay antso iombonantsika. Ninona ministera iantsoany Jesosy anà, ninona ministera iantsoany Jesosy anao, dia ny zavatra iraisantsika dia mila maneho voninahitran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Mila maneho ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Mila maneho ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ninona ministerako, ninona ministeranao, ninona zany antso manokana ao amin'ny asa fanompoko, na antso manokana ao amin'ny asa fanompoana izay ho ataonao, dia ny zavatra iraisantsika dia izao: maneho fahatsaran'Andriamanitra eto amin'ity zao tontolo izao ity. Azo ilazana an'ilay antso iombonana koa dia hoy Jesosy hoe ianareo ny fahazavana izao tontolo izao, ianareo ny fanasin'ny tany. Izao sy anao zany ny antso iombonantsika eto amin'ity zao tontolo izao ity dia izao fahazavana. Ninona asa fanompoana manokana ho azoko sy ho azonao dia izao iombonantsika izay hoe ho fahazavantsika hitondra tena mendrika amin'ny filazantsara, anana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, anamasina ny anaran'Andriamanitra, aneho ny fahatsaran'i Jehovahandriamanitra iray amin'ny olona manodidina antsika. Ary ny faharoan'izay ny antso iombonantsika dia andova fiainana mandrakizay. Azony mafy ny fiainana mandrakizay. Dia izay ny fotoanantsika androany apetrao amin'ny tompo sahady ny fotoanantsika manaraka, hijery misimisy kokoa tsika nilay amin'ilay hoe antso manokana ao amin'ny asa fanompoana. Hijery misimisy kokoa ary tena maniry mba hisy fifamenoantsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy natao harery ny fanompoana, tena natsony ianao hifameno amin'izao fanompoana izao koa. Natsony hifameno amin'izao ianao ary hanome zavatra be dehibe anao ny fanahy masina. Anitatra fahalalana be dehibe ao aminao ny izy tena mba hivelatra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tena mba ho besaka ny olona voavonjy amin'ny alalako sy amin'ny alalanao sy amin'ny alalan'izay olona mifanerasera aminao any dia miara-mivavaka ny amin'ny asan'Andriamanitra tsika. Dia ndao tsika hivavaka hisaotra ny tompony amin'ny fotoana izay vitantsika teto izay. Saotranao izay Jesosy ny amin'ny fotoana vita teto voninahitra teo anao rery any, dia apetraka hifenao ampelantaninao sahady izay fotoana rehetra mbola hitohizanay ao manaraka ka dia saoranainao aloha fotoana androany. Dia misaotra Jesosy Amen. Tainy Jesosy ianao fiadanan'ny Tompo hanapaka ao am-ponao, dia raha sitrapon'ny Tompo dia manaraka indray miaontsika faly miarahabanao indray rahalahy, faly miarahabanao indray.